Eksodosy toko fahatelo. Ary Mosesy niandry ny ondry aman'osin' i Jetro rafozany, mpisorona tao Midiana, dia nitondra ny ondry aman'osy tany ankoatry ny efitra ka nankany Horeba tendrombohitr' Andriamanitra. Ary ilay anjelin'i Jehovah niseho taminy tao anaty lelafo teo amin'ny roimemy anankiray, dia nijery izy ka indro nirehitra afo ny roimemy, kanefa tsy nahalevonana. Ary hoy Mosesy, Hivily kely aho ka hizaha io fahitana lehibe io, ahafantarako izay tsy hahalevona ny roimemy. Ary rehefa hitan'i Jehovah fa nivily hizaha izy, dia niantso azy tao afovoan'ny roimemy Andriamanitra ka nanao hoe, Ry Mosesy, ry Mosesy! Dia hoy izy, Inty aho. Ary hoy izy, Aza manakaiky ety, esory ny kapanao amin'ny tongotrao, fa tany masina io ijanonanao io. Dia hoy koa izy, Izaho no Andriamanitry ny razanao, dia Andriamanitr'i Abrahama sy Andriamanitr'i Isaka ary Andriamanitr'i Jakoba. Dia nisaron-tava Mosesy fa natahotra hijery an'Andriamanitra izy. Ary hoy Jehovah, Efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko izay any Egypta, ary efa reko ny fitarainany noho ny ataon'ny mpampiasa azy, eny, fantatro ny alahelony. Dia efa nidina Aho izao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egyptiana ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany izany ho any amin'izay tany soa sy malalaka, dia any amin'izay tany tondra-dronono sy tantely, any amin'ny tanin'ny Kananita sy ny Hitita sy ny Amorita sy ny Perizita sy ny Hivita ary ny Jebosita. Ary ankehitriny, indro ny fitarainan'ny zanak'Israely dia efa mby aty amiko, sady efa hitako koa ny fahoriana izay ampahorian'ny Egyptiana azy. Koa avia ankehitriny ianao, irahiko ho any amin'i Farao hitondra ny zanak'Israely oloko hivoaka avy any Egypta. Fa hoy Mosesy tamin'Andriamanitra, Iza moa aho no hankany amin'i Farao sy hitondra ny zanak'Israely hivoaka avy any Egypta? Ary hoy izy, Homba anao tokoa aho, ary izao no famantarana ho anao fa Izaho no efa naniraka anao. Rehefa entinao mivoaka avy any Egypta ny olona, dia hanompo an'Andriamanitra eto amin'ity tendrombohitra ity ianareo. Ary hoy Mosesy tamin'Andriamanitra, Indro rehefa tonga any amin'ny zanak'Israely aho ka manao aminy hoe, Andriamanitry ny razanareo no efa naniraka ahy ho aty aminareo, ary hanao amiko hoe kosa izy, Iza moa no anarany? Dia ahoana no havaliko azy? Ary hoy Andriamanitra tamin'i Mosesy, Izaho izay Izy hatrizay hatrizay ka ho mandrakizay. Ary hoy koa Izy, Izao no lazainao amin'ny zanak'Israely, Izaho izay Izy no efa naniraka ho aty aminareo. Ary hoy koa Andriamanitra tamin'i Mosesy. Izao no lazainao amin'ny zanak'Israely, Jehovah Andriamanitry ny razanareo dia Andriamanitr'i Abrahama sy Andriamanitr'i Isaka ary Andriamanitr'i Jakoba no efa naniraka ahy ho aty aminareo. Izany no anarako mandrakizay ary izany no hahatsiarovana ahy hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Mandehana, dia angony ny loholon'i Israely, ka lazao aminy hoe, Efa niseho tamiko Jehovah, Andriamanitry ny razanareo, dia Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka ary Jakoba, ka nanao hoe, Efa namangy anareo tokoa Aho, ka nahita ny hanaovana anareo aty Egypta. Ary hoy Izaho, Hitondra anareo hiakatra Aho ho afaka amin'ny fahoriana aty Egypta ho any amin'ny tanin'ny Kananita sy ny Hetita sy ny Amorita sy ny Perizita sy ny Hivita ary ny Jebosita, ho any amin'izay tany tondra-dronono sy tantely. Dia hihaino ny feonao izy, Ary hankao amin'ny mpanjakan'i Egypta ianao sy ny loholon'i Israely ka hilaza aminy hoe, 'Jehovah Andriamanitry ny Hebreo efa nihaona taminay, ary ankehitriny trarantitra ianao. Aoka handeha lalan-kateloana any an'efitra izahay mba hamono zavatra atao fanatitra ho an'i Jehovah Andriamanitray. Kanefa Izaho mahalala fa tsy havelan'ny mpanjakan'i Egypta handeha ianareo, tsia, na dia amin'ny tanana mahery aza. Dia haninjitra ny tanako Aho ka hamely an'i Egypta amin'ny fahagagana rehetra izay hataoko eo aminy, ary rehefa afaka izany, dia vao handefa anareo izy. Ary hataoko mahita fitia io mason'ny Egyptiana ity firenena ity, ka raha handeha ianareo, dia tsy mba handeha maina. Fa ny vehivavy samy hangataka firavaka volafotsy sy volamena ary fitafiana amin'ny miray monina aminy sy amin'izay mivahiny ao an-tranony. Dia ataonareo amin'ny zanakareo lahy sy ny zanakareo vavy izany, ka dia hofoananareo ny Egyptiana.